Matoa Andriamanitra manome antsika taona vaovao dia misy antony izany. Tiana Andriamanitra hanakaiky azy isika mba hampahitany ny voninahiny. Taona ny voninahitra izay no hifampizarantsika ao anatin'ity video ity ka manasanao hanaraka an'izany hatramin'ny farany ao aorianan'ny jenerika. Efa miarabantsika indray tonga soa ao anatin'ity video vaovao ity dia miarabantsika ihany koa nahatratra ny taona 2020 sy 2020 ho taona ny voninahitra ho antsika tokoa ny ity taona ity araka ny lohahevitrisika dia manasanao hanaraka ny video hatramin'ny farany. Narindra mpamonjena rakotony Irina ny anarako ho an'izay mbola tsy mahafantatra mpanompo kely fa noho ny fahasoavan'Andriamanitra dia mba afaka hifampizara eto isika izany. Dia manasanao hiabone ny page raha mbola tsy abone ny page anao mba hitanao misy video fampaherezana be dia be ao dia hitantsika izay video izay rehefa miabone ny page anao. Dia hojerentsika avy hatrany atao amin'ny salamo fa 5:17 izao mivaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Satroanao voninahitra ny taona fitahinao. Alleluia! Ao no baiboly, satroanao voninahitra ny taona fitahinao. Andriamanitra dia tia mena anao ny voninahiny. Raha nanome anao taona vaovao Andriamanitra, tsy nanome anao an'ity taona vaovao ity Andriamanitra mba ho latsaina na ho ravana fa omena voninahitra. Mino fahitany voninahitra Andriamanitra ny anao. Ary mety efa nahitany voninahitra Andriamanitra ianao hatramin'izay, fahitany voninahitra Andriamanitra mihoatra lavitra noho ny tamin'ny lasa. Ary ity taona 2020 sy 2020 ity any dia ahitanareo mianakavy ny voninahitr'Andriamanitra. Afaka miteny ve ianao ampinoana amin'izao fotoana izao amin'ny anaran'i Jesosy? Ity taona 2020 sy 2020 ity dia taona ny fitahiana ary taona ny voninahitra eo amin'ny fiainana. Ka eto ampamaranana dia mba hitsotra ho antsika izay mpanaraka izao page mitsanganaka mihazava izao ny tenanay. Ary afaka velatra ao ny tananao n'aiza n'aiza misy anao dia manasanao mba hiondrika dia anakipy masinao dia mba handray an'izao tsotra an'izao tononona eo anao izao tsotra an'izao amin'izao voalohany taona izao dia avotitray izao tsotra an'izao amin'ny anaran'i Jesosy. Mitsotra anaonao hotahian'Andriamanitra ane ianao, hotahian'Andriamanitra ane ny fanahinao, hotahian'Andriamanitra ane ny tokantranonao izay rehetra nananao izay rehetra ao amin'ny fiainanao dia hotahian'Andriamanitra. Dia mitsotra anaonao amin'ny anaran'i Jesosy ho velona ane ny ara-panahinao. Ary isy fahavelomana amin'ny ara-bolanao, ny fidiram-bolanao, ny fandrarana izay ataonao. Isy fahasoavana ara-bola hidina ane eo amin'ny fiainanao sy eo amin'ny tokantranonao. Hitombo ane ny fifalianao amin'Andriamanitra. Ary ho faly amin'Andriamanitra ane ianao ary manonona ihany koa ho faly aminao ane Andriamanitra amin'ity taona ity. Dia ho feno fanatrehan'Andriamanitra lalana eo amin'ny fiainanao. Hotahian'Andriamanitra ane ianao na roviana na roviana. Mitsotra amin'ny ara-panahinao isy fitomboana ara-panahy surnaturel ane ho ataon'Andriamanitra aminao. Dia ireo tananao misokatra ireo ifanena amin'ny arena izay mbola tsy niraisy ny tananao hatramin'izay anenao amin'ny anaran'i Jesosy. Dia raha afaka tenenao hoe raisiko marina amiko izany amin'ny anaran'i Jesosy, tanteraka amiko izany amin'ny anaran'i Jesosy, dia ho marina aminao ane izany, ho tanteraka aminao ane izany amin'ny anaran'i Jesosy. Dia misaotrantsika nahatra ny anao hatramin'ny farany. Dia raha nahafinaritra anao ny video dia aza misalasala, milaike, mikommente, mipartage maximum aminy amin'izay groupe misy anao any satria mba betsaka ihany koa mba te handray fahasoavana tahaka anao. Dia misaotra antsika izay mpanaraka dia mirary taona ziana ho taona feno fitahian'Andriamanitra sy taona feno voninahitr'Andriamanitra ho anao any ity taona ity. Dia mamey fotoana antsika amin'ny herinanyity izao indray. Veloma tompoko!